Coucou, coucou, mbola ao ve zana Gasikara rehetra rehetra? Tonga soa tamin'ny fandaharan-kala composé. Dia vaovao tsara be no omeko anareo androany, nomena anareo, dia ny hoe fora zaza ny didipoitra. Any amin'ny tany Azia, ny faritra Eoropa, Amerika, ny ankamaroan'ny lehilahy dia tsy atao didipoitra. Antsika eto amin'ny fomban-drazana, eto amin'ny fomba malagasy, dia manao didipoitra ny isika malagasy. Ho hazavaiko ary hoe inona no mampiavaka an'ilay izy. Ny lehilahy tsy natao didipoitra dia ambony kokoa ny fientanan'ny lehilahy mihoatra amin'ny lehilahy natao didipoitra. Dia inona ary no mampiavaka anazy e? Dia hanao sary ary zahako eto amin'izay ho hitan'ny rehetrarehetra. Sarina lataka no ataoko. Ohatr'izao izany ilay izy. Ataoko nangalako feutre mihitsy nareo ity aloha ilay lohana lataka, dia mahitsy ohatran'izao. Dia manao ohatr'izao ilay lohana lataka lisany sola loha. Izay. Mitovy an'izao ny lataky ny lehilahy natao didipoitra. Malama loha, sola loha izany ny latak'lehilahy. Ho an'ny lehilahy tsy natao didipoitra indray, ho ataoko eto amin'ny ilany eto ilay izy. Ity ilay lataka dia misy tsipika kely ohatr'izao. Dia miakatra. Jereo tsara eto ambony eto amin'izay, somary lavalava, lavalava kely kokoa, lavalava ohatr'izao. Somary lavalava ilay lohany ilay lataka. Fa kosa ao anatiny ao dia mbola misy an'ilay sola loha matsoko loha mitovy amin'ity lataky ny lehilahy natao fora zaza ity. Inona izany mampiavaka anazy? Ity ilay hoditra ity ivelany ity ho an'ny lehilahy tsy natao didipoitra ity no atao hoe foreskin. Io ilay mampatonga ny lehilahy mientana kokoa rehefa hoe milely izany. Izany hoe ho an'ny lehilahy malagasy izany hoe somary ambanimbany kokoa ny tahan'ny fientanan'ny lehilahy mihoatra amin'ny lehilahy tsy natao didipoitra any amin'ny tany mandroso sy ny firenena hafa tsy natao fora zaza. Dia ity ilay lataka ao ihany fa sao mihovitra lisany hoe tsy ao ilay lataka. Izany hoe mifono an'ity hoditra manify ity ilay lataky ny lehilahy tsy natao didipoitra. Dia ilay lataka tena izy ity ato anatin'ity, ilay boribory eto ambany eto. Izany akory tsy midika hoe tena izay izany natao fora zaza dia ohatran'ny tsy mety ny tsy maninona izany. Tsisy marary izany ianao raha natao didipoitra na tsy natao didipoitra, fa samy manana ny fomban-drazany sy fomban-taniny rehetrarehetra. Any amin'ny tany indianina, ny tany Azia, ny ankamaroany dia tsy mifora zaza. Ny indianina mihitsy dia manakana hoe tsy azo manao didipoitra izany fa tsy azo atao izany. Dia tsy maninona fa samy manana fomban-tany io. Dia ny antsika moa efa hoe manao fora zaza anie dia efa hajaintsika ny fomban-tanintsika malagasy. Dia izay no mampiavaka anazy. Mino aho fa mazava tsara. Dia ho an'ny lisany raha tsy natao didipoitra lisany ka misy an'ilay somary takona kokoa, ilay misy an'ity foreskin, ilay somary hoditra eto ivelany ity, ilay lohana lataka, dia mba diovy tsara ihany satria tsy inona somary tsy maintsy hisy tsikoko tafiditra ao anatin'io ao. Izany hoe tsisy maharatsy an'izany na tsy natao didipoitra lehilahy. Dia izay. Tandremo sao dia mimenimeny hoe le dia izay izany rangahy tsy natao didipoitra. Izay izany natao didipoitra dia tena tsy mientana loatra, fa ahoana mihitsy izay ve izany no mampatonga an'izay? Tsy izay. Fomban-drazantsika ihany fa mila miezaka fotsiny aloha hoe inona no atao mba hahatsara sy ny hampety ny lely. Mankasitraka tompoko.